Gégé Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV. Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Patimax, la qualité au meilleur prix. Luciano ni fin palalambavo. Micastă tircând zavăgeici în chiicinci, jatu că neaza gază ca facea ce izan, ne-a dici ni te luvulă în afară, ni ni tona te lumbru pulsirul ariu. Neaza gază când și fidiană în aflu pirinin, ni se țin în resa ni mare gas maroni sa în zaj, sa ghem chiatstă tircând ni zoftun, ni fan mână în fi fidiană în abintanana si ni panul țain. I fără ni faful ni vulă în zanuar o avizau, ni ftopia sa ni rubintanana si panul țaină mânerină nusi, acetu. Si tamazava ni fandamina na mikasika ni fividiana na utanterahana amin'ity taona ity ka miteraka aiay ho an'ireo ben'ny tanàna voakasika. Tafakatra sivy ny isan'ireo namony ainy vokatry ny rivodoza Alvaro ary mahery ny efatra arivo sy roa alina ny isan'ireo trabona araka ny tatitra azo teo anivon'ny BNGRC. Tapaka ihany koa ny lalana mampifandray ny fianarantsoa mianatsimo noho ny fanamboarana ny tetezana ho mahazaingy. Olona iray andeha hivarotra kisoa any Alakamisy avaratra faritra Amoromanino maty notifirin'ny zandary. Efa noraisina ny andraikitra mikasika io miaramila io ary mitohy ihany koa ny fanadihadiana amin'izao fotoana. Amin'ny maresaka any ivelany, natokana ho andro fisaonam-pirenena ny Jean Androany araka ny didim-pitondrana ny voka taorian'ilay fanapohana omaly nandritry ny lanonana fahatsiarovana ny nahafatesan'ny jeneraly Soleimanina. Mahery fo iranianina tafakatra 820 amin'izao fotoana ireo namony ainy ary anjato ny ireo mbola manaraka fitsaboana ny antsipirindreo izao ankehitriny izao. Ankafaliana indray tamin'ny kilasy tongovavy misy diako ny tokatranao amin'ity alina ity manatra ny arab ary manasanao ampitiavana anjony fampahalalam-baovao matoa an-dahatsoratra avitrany no anokafantsika ny fampahalalam-baovao dia mikanto tanteraka ny zava-drehetra ankehitriny raha toka ny hazakazaka fatratra izany nandritry ny telo volana farany ny taona 2020 ny hazakazaka ny fifidianana ho filoham-pirenena izay tsy nandraisan'ny malagasy maro anisa anjara saingy mihitsoka tanteraka amin'izao fotoana ny fanomanana ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina. Raha toka ny hazakazahana avokoa ny zava-drehetra nandritry ny telo volana farany ho an'ny taona 2020 ny isatra indray izany amin'izao fiandohan'ny taona 2020 izao mba tsy ilazana fa mikatso tanteraka. Ny hazakazahana ny fametrahana governemanta iombonana, ny hazakazahana ary natao ambolehitra ny fifidianana, ny hazakazahana ny famoahana ny vokatra sy ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filoha voafidy tamin'ny fifidianana izay tsy nandraisan'ny malagasy maronisa anjara fanampin'ireo. Ny hazakazahana ihany koa ny fanenjehana sy ny fisamborana ireo naneho hevitra mpilaminana nandritra ireny hetsika fotsy ireny tsy nijanona teo. Ny hazakazahana ihany koa ary natao aingana ny fizarana jiro mazava izay efa ny rany rehetra nahita ny olana nanateraka izany. Ankehitriny anefa amin'izao fiandohan'ny taona izao ny mifanohitra amin'izay no hita mihisatra ny fanendrena ny prime ministra sy ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta, mihisatra ny fanadihadiana sy ny famotorana ireo voakasika amin'ny vantana sy ireo voaroiroy tamin'ny famoahana ilay vary simba tao Majanga. Mikatso tanteraka ny fanomanana ny fifidianana izay tsy maintsy atrehana amin'n'ity taona ity raha tsy ilaza afa-tsy ny fifidianana be ny tanàna sy ireo mpanolo-tsaina ho tapitra fepitoam-piasana ny fahafolo ny volana janoary avy izao. Ankoatra ireo, mikatso tanteraka ny famahana ny olana ara-tsosialy ny mponina raha tsy ilaza afa-tsy ny olana eo amin'ny jiro sy ny rano manjaka ary tsy ahitam-baolana mazava ny tsy fandriam-pahalemana, miverina ary mihamahazo vahana ny fanafihana eny an-dalana noho ny faratsiany lalana sy ny sisa. Nambarany filoha nefa fa omena lanja bebe kokoa ny lafy ny maha-olona. Maro ny fanehokevitra ny voaka sy ny fanontaniana mipetraka manoloana ny raharaham-pirenena indrindra mikasika ny fametrahana ny governemanta. Tena olona manana ny traikefa sy ny fahaiza-manao ka hanatanteraka nitsakany sy andavan'ny asany ve no eo sa mbola hanjaka ny kitranotrano sy ny fahafantaran'olona ary indrindra ny ena maso politika. Na inona nefa hitranga na iza ho voatendra eo
tot ce mapiva zavatra uini maru, satin kadzi, a martuera na niptunda nu itampan tuera na kuku awanaten. Raptunda mana na favnuna na nif, ten famana ni ula na ratsocialin punnan tukuni azakazan, si ima sunam nizoftunzau, ni fantan malagasi, ni fekaran vidpienan, ni tfandi paliman, ni tifanananas, ni tifisin politikia famkarana maumbi, na wanire vulfanuden na si atosakafotonaten, na wanire vulfanunden, mampiavaka ny Madagasikara. Anio amin'ny valorana no fantatra fa moka ny andrin'ny premier ministra sy ny mpikambana io anivon' izay governemanta izay ny filoha Rajoelina ka hotaterina amintsika eto amin'ny fampalalam-baovao ihany izay rehefa mivoaka fa araka ny fanatsidika teo dia hifarana ny fahafolo ny volana janoary ho avy izao ny fotoam-piasan'ireo ben'ny tanàna sy mpanolontsaina manerana ny nosy hatreto tsy hita mazava ny fandaminana mikasika ny fividianana ho tanterahana amin'ity taona ity ka miteraka ahiao an'ireo ben'ny tanàna voakasika. Se o fanta já veni dat ni fifteana na bentanan harat semana na kandida hatulcham ni xia komun nantana na rivoren vuij ni fitunjana anke jing inna na atun si resana ni mumba izanem nizao maninna numangina arsia inuna feuiru tupna jekt aona ni xia fitantana na ni komun irunu fanta ni na mipeja ka anke jing manlona ni xia fifarana ni ftopiasan ni bentanana manerana ni nus ni fa ful januari wavizao. Hatreto aloha, asaika ao anatiny ny haientanteraka ireo ben'ny tanàna amin'ny fitantanana ny komunina. Hifarana ny fotoam-piasan'ny ben'ny tanàna saingy isia tsy mbola misy ny resaka mahakasika ny fividianana. Tsy mbola misy ihany koa ny didim-panjakana manalava izany hiena fepetra hafaraisan'ny fitondram-panjakana. Aloha izany dia niandry zahay ny atao hoe daty izay avoaka ny Sini moa izany raha ny tokony izy tokony hoe amin'ny volana maritra ho avy izao raha ny enoeno a ny fifidianana ben'ny tanàna nefa hatramin'izao aloha mbola tsy misy sisondresaka ny governemanta koa moa ty a dia somary sarpiterahana ihany mbola tsy mivoaka hatreto aloha izany zao dia tena ohatrany hoe mifanontany daholy ny rehetrarehetra hoe rovina marina ny daty fifidianana ho an'ny ben'ny tanàna sy ny sombam-bahoaka ihany koa moa izany a no tokony ho atao a satria ny fepotoana fiasanay izany izao mba ben'ny tanàna dia tokony ho tapitra amin'ny fahafolo volana janoary ho avy izao a hatreto ihany koa mbola tsy misy ny atao hoe didim-panjakana manalavana izay zavatra izay a raha ohatra ka hoe mbola tokony alavaina ny datim-pifidianana raha teo mbola tsy fantatra tena ao anatin'ny fanontaniana maro tahaka nareo mpanao gazety atio izany zao zahay a amin'ny fitantanana ny kommune. Fanontaniana mipetraka ny hoe inona ny antony tsy mbola manana olona atolotra ho kandida eo amin'ny kommune Antananarivo renivohitra ve ny fitondrana ankehitriny ka ny kommune rehetra manerana ny nosy no mizaka ny vokany aiza ny hoe gouverner c'est prévoir amin'izany tsy maintsy irosoana na hoelana ho aingana ny fividianana hoe ny ben'ny tanàna ka ilaina ny fanadiovana ny kianja mila arenina ny lesoka sy ny tsy fanotombanana hoy izy ireo. Misy ny lesoka izay tokony arenina dia efa tenenina foanafoana ny hoe diovy ny kianja dia tokony mankany amin'izay aloha mba isi ny fifampatokisana satria fifidianana ben'ny tanàna izany mantsy a fifidianana ety fototry raha toa ka misy ny tsy fahatomombanana mamparisarisa ny fiarahamonina satria tena atao hoe mifankafantatra sy mifanakaiky ny olona izay fidiana sy ny olona izay mpifidy tsotra ny fifidianana solobam-bahoaka na fifidianana filoham-pirenena fifidianana ben'ny tanàna ity fotony a fa hafa mihitsy ary io moa dia tena hoe mpandridra fiarahamonina ny ben'ny tanàna mpitantana ny tanàna mandama ny tanàna dia mila mifankafantatra amin'ireo vahoaka ireo ka raha misy ny zavatra mampiahia sy hoe zavatra tsy tomombana ao anatin'ny fanatanterahana ny fifidianana lasa la fiarahamonina mihitsy no mikorotena. Raha mivoaka ny datim-pifidianana ny lefitra voaloha eo anivon'ny kommune no famanao ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny kommune araka ny lalàna raha toa ka tsy misy ny fividianana ny fanjakana no mamoaka didim-panjakana hafantarana ny fepotoana hiasan'ny ben'ny tanàna na ihany koa manendry PDS amin'ireo fa kommune maherin'ny enina arivo sy iray alina manerana ny Madagasikara.
toy ny ilay rahrava ary simba tany mahajanga dia tsy misy tokony ho afa maina ireo tompona ndraiky mpanjakana voakasika sy ireo mpiasa madinika izay voasaringotra tamin'n'ilay rahrava ary simba tany mahajanga farany teo hoy ny filohan'ny anteny miarandolona teo aloha ry Vorakotovao Androany manoloana ny fanohizana ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao antony maromaro ny ampangana ireo tompona ndraiky mpanjakana ireo ka isan'ny ireny ny fanaovana osoka sakafo sy firaisana tsikombakomba Henri Florian taorin'ny fidoboana amponja ireo olona misafidy izay voaroiroy tamin'ny fanodinana vary simba tao Mahajanga ny faraparan'ny volana desambra 2023 lasa teo sy ny fandorana ireo vary ireo fantatra kehitriny araka ny nasongadiny gazety iray mpiseho isan'andro fa atao famotorana amin'izao fotoana izao ireo tompona andraikitra nanome alalana ny famoahana ireo vary ireo izay ahitana tompona andraikitra misa enina ao ny sorobavomahoaka ny governora ny prefet ary ny PDS ny kominy ny Mahajanga namafisin'ny filohan'ny anteny miarandolona teo aloha ry Vorakotovao Androany fa mampametra mpanontaniana ny nanaovan'ireto tompondraiky mpanjakana ambony maromaro reto sony ilay taratasy izay nangataka ny amoahana ireo vary simba ireo teny anivo ny serana jambo ary loatra ny olona raha manontany tena amin'izao fotoana izao satria zavatra lehibe ny tranga tany amazagnamoa ny vary iny a ka mihiny somana tena fa mba taona vaovao zao dia mba iova fiasa zany ny ao amin'ny fitsarana tsika tsy tsara lohampitsara akory za tsy tsara lohampitsara akory fa mirarina manontany tena ny olona hoe sao de sinema ndray e zany tsy malameloka meloa fa ny zava-mitranga de ny raha mahita iny nanao sony ireo olondreo amiko a de nanao sony ny zavatra tsy andraiky ny akory nanaovany sony amiko faharoan' zany a de nisy a ny fatratrarina hoe de davin'la olona ahodikodina zay olona tao a lay vary a ka ho averina eny an-tsena ho an'ny olona misy andraikitra betabe zy anatin'izay a ka raha zany koa ny mbola miravamaina de tsy hitako zany zay tenina tao hoe tsisy famindrapo tsisy inona fa famindrapo amin'izy ala izy a de tsy famindrapo amin'izy tsy maintsy misy tompony ndraikitra io e tsy maintsy misy io tsy la tompony vary rery tsy la olonolona nanao soflagena vary tao akory na ny camion nitondra azy manana andraiky ny reny fa ny tena marina de ny tompony andraikitra ambony voalohany a maromaro izy a namean'zany tsy nieritreritra hoe ity zavatra ti any ka mety misy zavatra anodikodonandro lahy satria zay malehibe anao ianao zany mijery hoe misy risika ve ty zavatra sy ny aviny ity fa so de zavatra hafa ny atao andraikitro tokoa ve no manao sony miautorise mamokan'io andraikitro ve milaza fa hoe ataovy sakafombiby io andraikitra izy zany za tsy mihiny hoe andraikitra député zany na andraikitra prefet zany tsy asany zany ka maniny ireo olonreo mandeha manao sole misy alovana andraikitra tokony hosahany ny solonteny'ny ministry ny varotra sy ny indostria ny fanaovana sony ny amoahana ireto vary simba ireto ary miendrika ho fanapozenany ny vahoaka malagasy tsy tokony hisy ho afamaina ireo tompony andraikitra rehetra raha ny nambarany de ny fiarovana indrindraindrindra ny fiarovana ny zony mpanjifa lozane zany loza tsy roamantany zany eo amin'ny resaka fanjifana satria mety manapozon'olona zany mety mahafaty olona ane zany rehetrehetra zany tsofatratra zay ny tsy maintsy amezana faizina ny olona zay tompona andraikitra ary ny faniriana am'izao fotoana zao de reo tompona andraikitra rehetrarehetra am'izany za sazsaza azy eo a ny mpitsara no iteny an'izany zany zao ndraha za manokana nanahirana hoe tsy maintsy vely ministry ny zay isorana nandray andraikitra izy a ministry ny fitsarana fa rehefa mijery ny asa tokony ataon'ny tsirairay ianao a de magaga ihany aloha ny tenako mijery hoe tsisy andray andraikitra ve zany tao amin'ilay faritra misy tompony andraikitra am'izany ao ministera commerce sy ny sisa fa mila ny ministry ny fitsarana no nidina any a ka natonga an'izao rehrehetra zao any zany le mampiseho an'leo aiza ny fomba fitantanana amin'ny firenena raha tarafina am'ireny amle zatra nitranga tany amazanga reny raha ny angobaovao hatrany handalo famotorana lalina eo anivon'ny mpitsara mpamina famotorana eny anivon'ny pak na ny pôle anticorruption ity raharaha ity isan'ny ampangana ireo olona ireo raha ny fantatra ny fanaovana osoka sakafo firaisana tsikombakomba ary mety isy ihany koa kolokoly ao anatiny izany
Adică nici afam tamba voacan de e fana carnetu andre în voi ce ulpanzacana, a vo cască tam ni nișa rara var simba inși utati carnetian cu nișa ma cască izai și fa nu se zică nici afam pe la mbavo. Deci mana politica maza, fam ni famana ni ulambavo ca ni putunja fanzacan, ra tu ca sunt sa mi tutunga ni fian mbuc, adică eu antuta nisa marsamiaf, ați mă de arică tu cu nu izian cu huiru cu apano politica nișa fam pe asambula panzacan. Ca ni vauca malagas nu mțin za ni vucanci. Eza oez antena politica ni fanzakean. Am ni fa mani reul la tstambusena iene ni vauca malagas, fitambro pul taptis anche etin. Iunu barengu mpira cam zoftona izau. Mana proof fa miena unat ni fanta anna lalde ni vauca malagas, ero antutanisa na vauca ni banki resa pirenen. Si ero piara mubunantu cam tzik, narita in farampare nitona tilombro pul usura rivuin. Ero tari markeroze mana mafa, tzimis politica panzakean am pedak, araka antena filan nipun etom tzik, rana nambara ndo pano politiki. Si misi politiki ya panja kana mpeta kasi natomu na mazavata. Sara zanyita mazavata kitaitaita mazavata manina usti mwanara kama mtuwe chandru nwe zanja rewa ufuizina ama tinsira sira marduwa fatila tena flanu vauka malakasi amneka pende sira tira saka futu ni afatinwe ni social vauka ni lafni PPN ni lafni tifandi palemana. Fa ni runa kukurza reu ani mfametana suni saa adinga mani ndesaka sinetura mdewe futuchafta samare shakaraza nisa itzimtene we chila ina liisi fa we mfanaraka mfantona ya ina Madagaskara ke itinde ka yumu isa mbola tafafi na mlonu nrai onfitu ndapanza kanda di manatena manatena inra isa nisige sa tu teo tsikia fana natena di zo manatena fanroa mwe mbola mete aita fa ulana mfapansuna ntifirena malala tsikia itize iso fitu ndapanza kanda so ratu kasaidia sana kia nazo, tufungiaza na inia manda furu. Avifangaruni putunda fanzakana mni fiseusewu na itisiru yanku, ni fanatanterana ni PGE na ni politik general de leta, han katiaraka ni zavartuk ni laina nu yazakiza ni putundu. Ni PGE nge misfoni, fanatanterana zandandailu, mfangaru sochi itatikia fa smari, hipersentralista loatra ny fitatana mbola fanjakana sy ny fifavongony ny fahefana amin'ny prezidansa ka ndraindray mety misy zavatra tia ny filo sy ny ekipa ny manokana ao tanterahana zahay mety hoe ivelany na tsy mifanandrify loatra ny PGE dia tsy maintsy tanterahana izy satria amin'ny mahafilohan'ny repoblika azy fa rarin'ny sinitsy manko a misy departementa PDB zay tokony hanatanteraka ny programa lasa mpanjakana io a ka mba hipaka eny foto manna sy eny amin'ny vahoaka malagasy tsy mandaty arina ny programa mpanjakana izay ny tokony ho zava-misy ary eto koa tsika dia misarika ny sain'ny mpanara-bavao hoe ao anatiny tokony anaraka ny fanaramaso andreo vola zay omeny koa reo mpamatsy vola antsika satria maninona moa izy ireo manome vola misy ny omenina fotsiny misy ny ndramina ao anatin'ilay izy misy ny atao hoe don a nefa dia tompony andraikitra voalohany amin'izany koa izy ny fanaramaso an'izany volo izany hoe nandeharaka ny tokony ho izy ve sa tsy nandeharaka ny tokony ho izy fa hatreto aloha dia rehefa aoka malagasy mihitsy no mitrindra ny voka an'ilay hoe tsy nandehany amin'ny tokony ho izy a ny fampiasam-bola mpanjakana zay. Mitaky fanovana ny fomba fanaovana politika ankehitriny ny malagasy mba ho politika mitsinjo ny tena filan'ny mponina fa tsy politika kitolotolotra ho any tokonyolobe tsy irery ihany. Ako ny rivodoza Alvaro dia tafakatra sivy ny isan'ireona mony ainy vokatry ny rivodoza Alvaro ary mahery ny efatra arivo sy roa alina ny isan'ireotra abona araka ny tatitra azy teo anivon'ny BNGRC. Tapaka ihany koa ny lalana mampifandray ny fianaratsomianatsimo noho ny fanamboarana ny tetezana ao Mahazinika. Araka ny tarehimarika farany azo teo anivon'ny BNGRC, miisa sivy ireo namony ainy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Alvaro, nefatra tamin'ireo tao Beroro, telo tao Manakara ary iray avy tao Manja sy Vohipeno. Ny tombony isan'ny maty niakatra ihany koa ny isan'ny rotrabony ary mahatratra efatra amby efapolo sy sivinjato sy efatra arivo sy roa alina izany amin'izao fotoana avy amina tokantrano miisa valo amby telopolo sy roanjato sy dimy arivo. Trano miisa telo amby telopolo sy valonjato sy efatra arivo no dibo-drano. Efajato nahitana fahasimbana ary fito amby valopolo ny trano fonenana ravatanteraka. Ankoatr'ireo, efitrano fianarana raiky amby dimapolo no potika tanteraka. Ireo no isan'nytaketra tamin'ireo faritra dimy no lalovany rivodoza Alvaro. Ankoatr'io, tapaka ihany koa ny tetezany eo amin'ny PK 416 plus 300 ao amin'ny fokontany Mahazeny kommuna andrenivohitra fianarantsoa. Vokatry ny fanamboarana izany, tapaka nanomboka androany ny lalana mampitohy ny fianarantsoa mianatsimo noho ny fametrahana tetezam-bivonjomaika ary iverina amin'ny sabotsy izao izany araka ny fampitam-baovao ray avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy. Mifindra fiara araka izany ireo mpandeha. Izaho zay dia efa mandray an-tanana ary efa mivory tsara-potoana sady eto amin'ny tompo-piantsoana amin'ny fasankarana
de m-sensibilize în cooperativă țărăi, miază în fortofe, în balafou, ius, sacara, artiliar. Ireu nu zută vocațiu, de nu-i zanea, ni ulla în vez-vez. Izai tunga ne mbani an, nano vacanța, nano tonu vovos Christmas tan, de amandea ratalana ian, fareva tunga om la la tapaca, de amifin ratomopilla, izai național la ian. Mariana Kelly, fane ne mbani rendai meti BTP, uata we, tomopilla tim tunga ne pita, ațimuia, faeti afarata, tomopilla evata satia, ni topilla ti de famiezac. Mande ulla tsampia izy amin'izao fotoana izao dia miandrika ny misy dekalazy kely hoe adiny telo adiny efatra indraindray tapakandro kely fa tsy matory ireo olona ireo fa tsy maintsy mandeha ny andro to ihany a mitodidomaka ty Antananarivo. Tsy misy fiakarana nisy saran-dalana na eo azy izay fifindrana fiara izay raha ny fanazavana hatrany. Any ambany any manapaka frena Antananarivo izy, aty ambony aty manapaka frena Antiliary izy ohatra dia ny sofera samy sofera no mifandamina vola fa tsy ny mpandeha intsony. Rani freno tataraina amin'ny vahoaka mpanjifa zany a dia ny freo teo ihany a no fre fa ny sofera andanin'ny sekilany no manao ny paiement efa any ambany a manao ny paiement efa ty ambony fa ny fre saran-dalana dia fre direkta tsy miova. Izany no nataonay dia ialana indrindra amin'ny fanararotan'ireo olona sasatsasany ao anaty lalatapaka toy izao amin'ny mpandeha zay andraketana eto amin'ny tompom-piantsonana. Noho izany a dia napetraka izay fandaminan'izay a amin'ny transportement. Amafisana ny fanaramaso eny Mahazeny raha ny fampitamba vaovao ray ialana amin'ny mety ho fanararotana maro samihafa amin'izao foana mahazo izao. Araka ny antontany safara ny fiava amin'ny BNGRC ny ariva teo dia tafakatra folo ireo namony endry vokatry ny rivodoza Alvaro izay ray tao Beroro, telo tao Manakara, iray ao Vohipindro, tafakatra fito amby telopolo sy valonjato sy dimy arivo sy roa alina ihany koa ireo traboana izay ahitana tokantrano miisa sivinjato sy dimy arivo. Any arivony moa ireo nafindra toerana sy toerana dobontrano ao anatiny izay izay tatitra farany araka ny lazainy teo anivon'ny BNGRC ihany koa mahakasika iny rivodoza Alvaro iny. Fa tapaka hatramin'ny asabotsy izao ny lalam-pirenena fa fito mampitohy ny Fianarantsoa sy ny faritra antsimon'ny Nosy noho ny fametrahana ilay tete Zambi afa ny fiara rehetra mivezivezy sy isoroana ny mety ho fiakaran'ny rano ka mety hitera-doza. Miteraka fahasahiranana ho an'ny mpampiasa iny lalana iny anefa izany noho ny tsy fisiny ny fandaminana mazava eny anivon'ny toeram-piantsonany ny fiara fitaterana. Tapaka nanomboka io maraina io ary haritra valo amby efapolo ora izay fahatapahana izay ny lalam-pirenena fahafito izay mampitohy ny Fianarantsoa amin'ny faritra atsimon'ny Nosy iny. Tsy misy ny fivilian-dalana fa dia amin'ny alalan'ny transportement aloha hatreto no ahafahana mahazo ny fiara taxi brousse any amin'izay toerana aleha na ireo kominina manodidina izany na ireo faritra hafa na ho anontolo ara-mihitsy aza. Hatreto nefa dia mbola tsy mipetraka tsara ireo lamina eny anivon'ny Brown Cooperative ka sahirana arak'izany ny mpandeha izay ho any atsimo noho izay tsifisiny ny fandaminana izay. Izao zany le tatibro zany a tsy tafiditra tia Fianarantsoa tsony fa ary amin'ny ireny bisy Mahazegny dia ny avy tia Fianarantsoa zany a mitatitra an'la olona eo akaikikaiky ny tiamba ambotika batoana ty da matao transport zany le boezera amin'izao dia mitalimitaly fotoa le vahoaka satria ina amin'ny atiny le sofera zany lay sofera zany a tokony andraikandraiky zy hoe ny tombokina kooperativa manday olona amin'ny sasany ma efa misy tombokina miandry ary aloha zay ny tokony lalàna fa nisy ny sasany a ny olona mpandehanana bisy arivo a ary koa mbola enina arivo tsy mety amin'izany zany nefa aloha agnaraka lalàna ihany le lalàna zy fa misy satria misy mizaly le vahoaka satria tsy mitovy mifanagnan'la olona misy ny manana misy ny tsy manana dia amin'ny zavatra zany zany ambitiky zany a any kooperativa devatrera mba handray andriky tamin'ny lalànan'olo. Tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana moa no nampidina ireo tetezam-by izay ampiasaina vonjimaika mba hamerenana indray ny fifamoivoizana any atsimon'ny Nosy ny teo anivon'ny ministera ny azavavainty izay vinavinaina ho tratrarina ao anatin'ny valo amby efapolo ora ny fametrahana azy io. Fantatra ihany koa fa natao azaka fiara vaventy ity tetezam-by ity mba hahafahana mamatsy ireo zavatra ilaina amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Andrasana arak'izany ny lamina vaovao izay omeniny eo anivon'ny ministera ny azavavainty mankasika ny fampiasana ity tetezam-by ity sy ny mety hanomboan'ny asa fanamboarana ny lalana eto amin'n'ity fokontany ny Mahazegny atao anatin'ny kômina ambony vohitry Fianarantsoa ity.
fa tsy misy zavatra azo ny vola ary arizato intsony eny amin'ireo mpivarotra entana amin'ny andavanandro ankoatry ny vatomamy saika natao amerenam-bola sisa no antony ampiasana ireo vola madinika toy ny ariarizato tsy tamivezivezy ihany koa ireo vola vy ambin'izany ambanin'izany mariky ny fihenandanja ny vola malagasy no isan'ny anton'izany raha ny fanazavana azo tamin'ny paitoekarena androany fitinokoloina tsy misy intsony ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro afaka jifaina amin'ny vola zato ariary ankehitriny noho ny fiakaran'ny vidim-pianana manomboka amin'ny dimanjato ariary no afaka anjifana amin'ny antsinjaran'ireo siramamy sy menaka tsy tamivezivezy any amin'n'ireo mpivarotra sy mpanjifa intsony ihany koa ireo vola madinika toy ny vola vy ambany ny zato ariary efa tao anatin'ny fotoana ely izay le arzato amin'izao no misy fa lay dimapolo vireny tsisy mampiasa tsony mihitsy mahazo ohatra hoe bombô zany sisa angambana izay sisa nakakapizan izay no azony tsy de mahazo raha hoe vidy amin'ny atsinjarana tsy de mahazo tsony e zavatra kely lay ohatra izay sisa no azony dimanjato izao menaka mahazo a izay zao hitako hoe mahazo to rehetrarehetra dia siramamy efajato dimanjato izay tsy mahazo tsony ny arzato amin'izao aloha bombô ihany zao ny azony raha any amin'ny episery mbola tsy ohatrany tsy dia mahita an'ireny firy tsony aloha amin'izao e any amin'ny pompy izy zao no mandeha fa raha hoe any amin'ny episery tsisy tsony ohatra hoe mahazo voatabia singany anankiray dia tongolo singany anankiray ohatra hoe any amin'ny raha ohatra hoe zao hoe any amin'ny episery dia mahazo bombô anankiray raha mifanazavany paitoekarina manoloana izany mariky ny fiainan-danja ny vola malagasy sy ny tsy fampiasana sy tsy fisian'ny lanja ireo vola madinika toy ny zato ariary amin'ny andavanandro ny ankamaroan'ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro eto amintsika izay saika nafarana avy any ivelany vidiana amin'ny vola vahiny dia nefa fantatrintsika tsara fa zany zavatra izany a ny amin'ny ppn zany be dehibe mihitsy ny importation amin'ny resaka ppn zany efa mihamihena ny ataontsika hoe production lokale zany raha resaka ppn akoatran'ireny vary aloha zany zao mbola manana anjara lehibe dia ireny vokatra fa ny ivelan'ireny fatatsika tsara fa amin'ny vidiny amin'ny volan-dry zareo ny ividianana azy raha itentsika hoe ray kilao amin'ny siramamy a dia tsy fantatro ataontsika hoe un euro sa deux euro iny un euro na deux euro iny a rehefa tonga eto madagasikara dia mbola miampy ny frais ansambo dia miampy ny resaka douane de miampy ny transportny avy any amin'ny sambo mandeha makatia aty amin'ny villa zay antsifanan'la izy a dia mazava ho azy zany a fa miakatra ambonin'la un na deux euro ny vidiny ray kilao iny de nitikan'izay raha ohatra ka avadika amin'ny sandam-bola gasy raha ataontsika hoe valinjato sy efatra arivo ny un euro a de mazava ho azy fa nidikan'izay zany a ny ray kilao raha ividy siramamy ray kilao zany la olona dia tsisy ampiasany an'la ariary zato sy dimapolo zay mihen-danja la vola malagasy amin'la fisin'la importation be dehibe a akoatran'izay zany dia izay lele vola madinika zany tsisy zavatra azo ny tsony e zay ny tena marina araka izany manampirofo ny fiankarany vidim-piainana eto madagasikara ny tsy hafahana intsony manjifa zavatra amin'ireo vola madinika samihafa ireo tsy misy afa-tsy ny fampiakarana ny sandany vola malagasy no vaaolana ho hiatra ny fanazavana fa indrindra ny famokarana anatiny dia ny solution moa zany amin'n'io resaka vola io a tsenam-bola dia tsisy afa-tsy ny fampiakarana ny exportation a sy ny fampidirana vola vahiny dia raha azo atao ny manena arak'izay azo atao a ny famoahana ny vola vahiny dia averina indray fa ny famoahana ny vola vahiny eto amintsika zany a dia ny solika io zany ny tena manena be mihitsy a mampitombo be zany ny fivoahan'ny vola vahiny eto amintsika ny reserve na devizitsika zany rehefa tonga min'ny fanafarana solika dia tena jifa dia na eny amin'nytontsika hoe tsy any amin'ny banky ihany fa naeny amin'ny atontsika hoe marché noir amina devise zany dia miakatra be daholo ny vidin'ny devise saika natokana ho an'ny famerenam-bola sisa no antom-pisin'ny vola zato ariary raha ny hita teny amin'ireo mpivarotra vatomamy amin'ny vidin'ny dimapolo ariary ihany koa no anankalozana ireo vola vy amin'izao fotoana
Ainao potika sady mialohan'ny fanamboarana stanteraka ny lalana iny akadim-bahoaka miazo anao no sato raha ny fitarainana ireo mpampiasa lalana androany ity fanamboarana ity fanamboaran-dalana ity izay ny atona nomboka tamin'ny 15 ny volana desambra lasa teo ka izao efa potika sady izao manao antso avy amin'ny mpitondra fanjakana mahefa ireo mpampiasa lalana manoloana izay faratsin-dalana izay Christian Dimby. Kututu si zara fa vita ny dingina voalohany tamin'ny fanamboaran-dalana teny akadim-bahoaka miazo ny fahasankarana sy anosato raha ny fitarainana ireo mpampiasa lalana androany. Nambaran'izy ireo hatrany fa ahiana ho potika mialohan'ny fanamboarana azy tanteraka ity lalana ity, ireto farany izay manao antso avy amin'ny mpitondra fanjakana hijery akaiky mankasika izany. Araka ny fahitako anazy aloha le kalitaon'le lalana aloha efa raha mahidy fa nanaovana an'iny zao raha ny fahazahoako anazy vonjy maiky. Zay aloha ny zavatra ihany a hoe vita fety vao miverina manao anindray ry zareo ka tsy haiko zay suiteny aloha. Miankina amin'ilay zavatra ataony ihany moa mampateza azy tsy mampateza azy. Raha manify moa zany le izy de vetivety de simby izy. Ny antso avy zany a tokony ataony faran'izay aingana aloha ilay lalana raha hoe arak'izay azo atao a raha tratra zay aloha ny fangatahan'ny taxi be. Mba amin'izay mba milamina tsara na circulation raha ny mba fifamovozana ho an'ny rehetra. Kalitaon'ny lalana zany tsy mitovy ny taloha e. Ity zao zany namboarina amin'izao dia vetivetika kely izy zao dia potika. Amin'ilay niorana konko avy ilay kalitaon mihitsy zany tsy manao tsara zany ilay olona amin'ilay manamboatra an'ilay lalana fa ohatra ny tsy haiko hoe vita atao moramora fotsiny ve sa ahoana ilay izy. Ny antsonay amin'ny mpitondra fandrakana zany dia hoe mba mangataka izay zany mba hoe hatsarana tsara ilay lalana e. Mba amin'izay kokoa mba moramora kokoa koa zany ilay amin'ilay fifamovozana tsisy amboteazy tsisy ninino. Miampaka amin'ny vatana mankany amin'ny fitadiavan'ireo mpampiasa lalana ny faratsian'ny lalana hoy hatrany izy ireo. Ity zany mila ohatra ny amboarina tsara izy aloha satria ity zany tena lalana tena miasa be indrindra ity lalana ity amin'ilay mandehanany semisy ihany. Dia mila mba amboarina tsara zany izy raha ny tena marina e. Zay aloha ny tena izy. Zao izy aloha mbola tsy vita tsara mba miatso ny mpitondra rehetra izy zany mba hikarakaran'ilay lalana e. Tena mijaly izay mpitatitra. Misy fiatraika mihitsy amin'ilay fahasimban'ny tômôbila. Maty daholo na rolomana, mort sise raha ohatra zay. Na ny fiatraika ilay hoe ratsy lalana moa zany hitanao ilay tômôbila ny jiren'ilay tômôbila zany simba tanteraka mihitsy tômôbila ho ratsy ny lalana dia. Io zany mila hoe jerena kely izy fanitsana koa zany izy tena vita normala tsara mihitsy. Tsy aivina nanomboka tamin'ny 5 desambra hatramin'ny 15 desambra lasa teo ny fanamboaran-dalana dingana voalohany tamin'ny lalana akadim-bahoaka miazo amin'ny fahasankarana sy anosato iverina rahampitso 5 janoary kosa ny fanamboarana raha ny fandaharana asan'ny ministera tompony andraikitra andrasan'ny mpampiasa lalana araka izany ny fanafainganana ity fotodrafitrasa ity takiana ao anatin'izany nefa ny fenitra iraisam-pirenena ny fanamboaran-dalana eo ihany koa ny fanamafisana ny lalana sy ny kalitao andrany ny fanazavana hatrany. Araka ny vaovao voaray eto ampelatanana amin'izao ora izao dia voatendry ho premnistra ny leben'ny gouvernementa indray i Andriamatoa tsy Christian ity premnistra ity izay fantatra fa premnistra hatrany nandritry ny fitondrana rajoelina ho taterina amintsika eto ny ambangovangony sy ireo mandrafitra ny gouvernementa fa andao aloha isainy vetivety atao anaty reto dokam-barotra fo ireto. Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 arrières par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrières seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. C'est déjà la grande promotion chez Batimax du 1er décembre au 6 janvier. 5% à 15% de remise sur tout le rayon à Batimax Indaha et Tarlalane. 40% à 70% pour les fins de série au dépôt 67 hectares. Carrelage, sanitaire, luminaire, quincaillerie, revêtement, électricité, équipement et outillage, matériel BTP. Ne tardez plus,
Vivez le meilleur des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Taverna soma tsara to anatin tapany farony fampalalam-baovao ankasitrahana hatrany ianao mbola manaraka melohan'ny hidirantsika amin'ireo lafim-baovao samihafa dia andao ampifantarina indray fa nanomboka ny taona 2025 tany amin'ny faritra Befandriana avaratra no efa namorona ny Abibo teto Madagasikara ny fianakaviana Karimali ary efa misandraka manerana ny nosy amin'izao fotoana ireo vokatra isan-karazany hatramin'izay ka hatramin'izao manome toky fa anome ny vokatra tsara indrindra amin'ny vidiny takatriny rehetra ny groupe Abibo eto Madagasikara ho fanomezana fahafaham-po hatrany ireo mpanjifa. Tamin'ny taona 1937 serivo no namorona ny fianakaviana Karimali teto Madagasikara ny groupe Abibo. Ity tantara miavaka ity dia nanomboka tany amin'ny faritry Befandriana avaratra. Tamin'ny fampiroboroboana ny vokatra teny an-toerana ary nihitatra haingana eny amin'ny sehatry ny fitsinjarahana sy ny indostria. Ankehitriny, miaraka amin'ny ekipa ahitana talenta malagasy ny ankamaroany dia miasa mba hanolorana tsaiky efa tena miavaka ho an'ny mpanjifa. Manome toky izahay, anome ny vokatra tsara indrindra ho an'ny mponina eo an-toerana amin'ny vidiny takatry ny rehetra. Tsotra ny tanjonay, anolotra ny tsara indrindra ho an'ny malagasy rehetra. Ao amin'ny Abibo, ny fahaiza-manao no herinay. Isan'andro, mitandrina manokana amin'ny fisafidianana ny ankora tsara indrindra izahay. Na avy amin'ny faritra misy antsika, na avy any an-kafa. Tsy maintsy mahafeno ny fenitra iraisam-pirenena enjana indrindra amin'ny lafin'ny kalitao sy fiarovana izy ireo. Amin'ny alalan'ny fampiasana ny fahaiza-manao eo an-toerana, ny orinasa famokarana eto Antananarivo dia mamoaka vokatra tsara kalitao isan'andro ho amin'ny fiainana andavanandro. Noho ny famokarana manara-penitra ary fomba famokarana entitra sy voafehitsara, ny kalitaon'ny vokatray dia mifanaraka manokana amin'ny filan'ny malagasy ary manaja ny fenitra iraisam-pirenena. Ny fanoloran-tena amin'ny fahatsarana no fototry ny groupe Abibo. Reharehanay ny fanatobiana entana izay fototry ny foto-drafitrasa moderna sy manavao an-trany ary mahafeno ny fenitry ny fiarovana entitra indrindra. Vondrona Abibo, ny kalitao ny laharam-pahamehanay ary izany dia tsy miatra amin'ny vokatra ihany fa amin'ny servisy fanohanana rehetra. Ny fiarahana miasa mpanjara maty anina maherin'ny eninjato miparitaka manerana ny faritra 80 eto Madagasikara no iroborobony traika efanay amin'ny fitsinjarana izay tena hita fa mahomby. Izany dia hahafahan'ny groupe Abibo mampielo ny vokatra any amin'ny faritra lavitra indrindra sady mitahiry hatrany ny kalitao isaky ny dingana. Ao amin'ny Abibo, ny fahafapon'ny mpanjifa no laharam-pahamehanay. Marika maherin'ny 60 ny tsinjarainay ary navita nanangana fifandraisana matanjaka tamin'ny mpanjara sy ny mpanjifa izahay. Ny vokatra azonay dia misy tolotra isan-karazany manomboka mipatitena tsara kalitao hatramin'ny zava-pisotro mamelombelonaina tsy azo ialana ary ao koa ny zavatra ilaina ho an'ny zazakely. Isan'andro dia manolotra vokatra vaovao ary azo hitokisana ho azy ireo mahafeno ny filany sy ny zavatra mety andrasany. Ny tantarany Abibo dia sarotra sarahana amin'ny tantarany firenena malalantsika, Madagasikara. Izahay ao amin'ny Abibo dia tarihin'ny vina feno fanantenana ho an'ny hoavin'ny firenentsika. Tapa-kevitra izahay fa hanome aina hatrany ny sehatry ny fitsinjarana sy hanamafy ny sehatry ny varotra eto an-toerana. Nanomboka tamin'ny taona 2022 niaraka tamin'ny fananganana ny toeram-pivarotana lehibe U dia nanome traika efa tsy manam-paharoa amin'ny fiantsenana izahay. Amin'ny fanomezana vokatra mihoatra ny 5,000 avy eto an-toerana na avy any ivelany, manana kalitao tena miavaka ary amin'ny vidiny mirary. Ankehitriny, ny hiaro sy ampivelatra ny vita malagasy ihany koa no anisan'ny tanjonay. Ny fanondranana entana any amin'ny ranomasimbe indianina dia mampandray anjara ny fampiroboroboana ny fahaiza-manao malagasy ary manamafy ny akony any an-dafy ny faritantsika. Ao amin'ny Abibo, mirehare izahay efa mandray anjara mavitrika amin'ny fampandrosoana ny firenentsika sy ny kolontsainy.
famerunkatra ary mahazoana atrany ny fandrobana ireo mpitatitra eny amin'ny lalam-pirenena amin'izao fotoana. Saika miaina izany avokoa ny ankamaroany ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena samihafa raha ny lalam-pirenena fahaefatra no nahitana izany teo aloha antony manome vahana ireo mpanao asa ratsy ny faharatsiany lalana any amin'ireo lalam-pirenena ireo raha ny fanadihadiana. Manome vahana ny asa ratsy eny amin'ireo lalam-pirenena ny faharatsian'ny lalana amin'izao fotoana raha ny fanazavan'ireo mpitatitra any amin'ireo toerana izay tsy maintsy andehanana mora no manararoatra amin'ny sakan-dalana sy fandrombana ireo mpanao asa ratsy. Ratsy ny lalana potika be dia miakatra ny ambony tafo ny olona dahalo dia alainy ny entana ny ambony tafo izany. Dia misy izany antsoava ataoko an'ilay ministeran'ny asa vaventy. Rehefa mandefa olona ireo mijery an'ilay lalana tokony amboarina dia jereo tsara ilay hoe ty tokony amboarina fa misy lalana tsy tokony amboarina kitihana dia tsy tokony amboarina kitihana. Misy lavaka be zao anelanelan'ny maro-papango sy be fotaka tokony amboarina dia tsy amboarina tsy tafiditra ao anatin'ilay 10 kilometra amboarina ilay izy dia mba asiana fijerena. Raha mandeha alina ianao amin'ireo dia misy manendaka, misy mitoraka. Raha amin'ny atoandro ianao lavaka be ilay izy a dia tsy maintsy mitsofoka ao anatiny ianao. Takatra avy eo amin'ny varavarankely ny alalalavaka. Voka eo amin'ny fitaratra ianao izany dia kasihanao ilay lavaka dia takatra. Miaina tebiteby araka izany ireo tsy maintsy manao dia amin'ny alina. Raha toa ka lalam-pirenena fahaefatra no tena ahitana ireo mpanao asa ratsy ireo, saika ny hitatra hatrany amin'ireo lalam-pirenena hafa izany amin'izao fotoana. Tsy mifidy ireo mpanao asa ratsy na ireo mpitatitra entana na ireo fiara-mitatitra olon-tsotra. Antananarivo Ankify. Tena mafana aloha izany maivatanàna Ambondromamy a, dia Ambondromamy mankany ninyaniny ty izy ity Mampitsona. Mitoraka tômôbila dia maniny ty izy ity mianika porte bagazy izay ny dia mamay entana. Mbola tsy voamarina aloha hoe olona firy zareo na olona firy. Ny fitandremana aloha dia ny fanaovana karavanina ihany izay. Ny antsoavinay manentana izay izany ny mpitandro ny filaminana mba hiaraka amin'ny tômôbila na mba ohatra hoe mba manao karavanina vao mandeha. Ratsy ny lalana, tena ratsy. Manentana koa izany ny mpitondra fanjakana mba hijery an'ilay lalana satria ao anatin'ilay lalana ratsy zareo no manao an'ilay asa ratsy. Satria ianao tsy maintsy mandeha mora ao anatin'ny lalana ratsy. Raha ny fanazavan'ny tomponandraikitra dia tsy amin'ny maki andohatabenaka. Isan'ny fepetra ny raisina manoloana ny tranga fanafihana mirongatra angehitriny ny fanaovana dia miaraka ho an'ireo fiara. Ho anay ety amin'ny garamaki andohatabenaka loha izany a dia ny izay nyfanentanana foana ho an'ireo fiara miala eto a sy ho an'ny mpamily a anao an'ilay antsoina hoe karavana na miaraka maromaro satria izay ihany atreto aloha nao fa atsika mba atao hoe miady kely tandro filaminana efa eo manao ny asany a fa ho antsika ty amin'ny asa mpitaterina koa dia tokony manaraka an'izay na fiara tsotra na fiara vaventy a. Fiara vaventy moa izany afaka hoe matory eny an-dalana eny fa le fiara tsy maintsy mandeha alina dia tsaratsara kokoa miaraka maromaro izany e. Eny andrano velona dia efa manao regroupement izany a dia mandeha maromaro dia tsy misaraka tsony mandra-pahatonga any amin'izay hoe toerana tena hoe azo antoka. Dia ohatr'izay koa ny RN2 a rehefa hoe eny mba antsena dia efa tonga dia efa manomboka miseregroupe izany e miaraka maromaro a dia mifankahita dia miaraka ianao. Farafaratsy zany mba telo na efatra na ohatrohatran'izany miaraka izany hoe tsy midika hoe andro folo vao mandeha fa na telo ara na efatra dia efa afaka mba hoe mba mifamonjy vonena izany. Manomboka eo Ambondromamy, Ankarafantsika ary Andriba. Ireo amin'ny ankabeny no zone rouge raha ho an'ireo lalam-pirenena fahaefatra manokana izay namafisana mpitandro ny filaminana tato ato. Raha ho an'ny lalam-pirenena faharoa, saika aorian'ny lalan-dratsy no tena ahitana ny asa fandrombana toy ny eny Moramanga sy Brickville raha ny fanazavana hatrany. Miamaritra any ireo olona manana fahasembanana mahafeny soratra biray saingy mbola lafo ny vidin'ireo fitaovana ampiasaina amin'izany hoy ny nambarany teo anivo ny CNFPPSH na ny Centre National de Formation Professionnelle des Personnes en Situation de Handicap androany. Zava-dehibe araka izany ny tolo-tanana avy amin'ny fanjakana indrindra amin'izao andro maneran-tany ho an'ny biray izao. Mbola manantsaritra ho an'ireo olona manana fahasembanana ara-pahitana ny fifehezana ny soratra biray na ny abidiana tokana ho an'ireo olona manana fahasembanana ara-pahitana raha ny fanadihadiana izay natao androany. Tahaka ireo abidi rehetra nefa ianarana ny biray ary manana ny lanja manokana eny anivo ny fiarahamonina.
Ny braille dia misy toerana manokana mihitsy ny mampianatra azy. Dia misy ho an'ilay ankizy efa hatrany amboaka, dia mianatra ohatra ny ankizy eny amin'ny primaire mihitsy izy, hoe mianatra alfabe, ABCD, fa soratana manokana mivoatra amin'ny fomba braille ilay izy. Ilay izy mila maka fotoana aloha e. Maka fotoana arakaraka ny akingan'ilay olona izany, fa ny an'ny narako azy teo amin'ny roa volana teo. Hafa foana ilay izy satria ahafahana mifandray amin'ny manodidina izany. Raha hoe resaka famakiana boky na hoe resaka fanoratana, na dia hoe olona samy manana fahasembanana ara-pahitana ary dia afaka kokoa ny fifandraisana amin'izay, tsy amin'ny alalan'ny teny fotsiny fa mba misy soratra mitoetra. Ankilany, midangana ny vidin'ireo fitaovana ilaina amin'ny fampianarana braille raha ny eto Madagasikara manokana, hoy ny teo anivon'ny CNFPPSH na ny Centre National de Formation Professionnelle des Personnes en Situation de Handicap androany. Ity fitoerana ity izay ahitana sampam-piofanana miisa roa mahakasika ny ABD braille sy ny informatique braille. Ny Centre National de Formation Professionnelle des Personnes en Situation de Handicap dia manana fanofanana mikasika ny braille eto amin'ity fitoerana ity. Anankiroa izy ireo, ny ao ny tena mianatra mihitsy ny ny braille, de ao nataonay hoe informatique info braille. Ireo izany a de mikirakira solosaina ireo olona manana fahasembanana ara-pahitana zany a, de afaka ihany koa mikirakira solosaina amin'ny alalan'izay izay info braille izay. Araka ny lasaiko anao izay a, de lafo de lafo tokoa ireny ohatra ny imprimante braille. Fa amin'izao fotoana izao izany a, efa lasa lavitra ndra ny teknôlôjia no resahana ary mbola lafo, satria amin'izay spesialise azy izay de lafo vidy izany. Fa maro ny zavatra ampiasainy ny olona manana fahasembanana ara-pahitana amin'ny resaka numerika amin'izao fotoana efa misy. Marina androany 4 Janoary moa ny andro maneratany ho an'ny braille na ny ABD natokana ho an'ireo olona manana fahasembanana ara-pahitana. Mifandraika amin'izay atrany dia fitaovana sy fomba iray ahafahan'ireo olona manana olana ara-pahitana mamaky teny sy manoratra sy ny rafitra braille. Vitsy anefa ireo manana fahasembanana ara-pahitana eto Madagasikara afaka misitraka io fitaovana io noho izy lafo ka tsy takatry ny fahefa mividy. Inona izay fitaovana izay ary ahoana no fampiasana azy raha anoratra? Ny mahakasika izay no entina aminao miaraka amin'ny Rakoto Malala Ndrasana anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Izy no antsoina hoe Rakoto Malala Ndrasana nantenaina. Manana fahasembanana ara-pahitana izy ary mampiasa tablette na ardoise rehefa any ampianarana. Nanomboka ny klasy de 11e izy no efa nampiasa ireny antsoina hoe alfabe braille ireny. Maro ny olana no sedrainy mialohany nafehezany ny fampiasaina izay braille izay raha ny fanazavany. Ny fampiasana ny fitaovana entin'ireo olona manana olana ara-pahitana manoratra sy mamaky teny izay sarotra noho izy tsy maintsy mila fitandremana falafo. Ny olana mety ho sedraina amin'ity a indraindray a, satria amin'izy ity misy an'ireto presy reto, de rehefa apetako ao ny taratasy a ohatran'izao tsapaina tsara aloha hoe mahitsy sa tsy mahitsy ny ato, de amin'ity no narahana anazy. Rehefa midona tsara ety de voatsapa hoe mahitsy le izy, de terena ato, de tsy mihetsiketsika le taratasy amin'ny fa raha vao mihetsika le taratasy de tsy hita tsony hoe aiza le zavatra ny soratana. De eo amin'ilay olana amin'izay a mety ho simba reto presy reto, satria rehefa mety ho tamatetitetika ity de milatsaka reto de tsy mety tsony fa lasa mihetsiketsika le taratasy. De ity a poinçon ny anarany, ohatrany hoe stylo anay tsy mahita zany, de fa ohatr'izao ny fitazomana azy, le fanondro atsofoka ato, de ny fanondro dala sy ny
équipe impression de visit. De am tindrei nulă na meti și am tia metu put activa tanti. De ce a făcut anurata na tu să tira manura tu am tii de o fotin rândito. Carazana fans care am li poinsoni ito ni tana ne se tim putrato li fans care. Fitaovana sy fomba iray ahafahan'ireo olona manana olana ara-pahitana mamaky teny sy manoratra ny rafitra biray. Miovaova isaky ny kilasiny lavaka amin'ny tablety na ardoazy ampiasaina azy io saingy mifototra amin'ny matriksa misy teboka enina voalamina anaty tsanganana roa misy teboka telo avy. Rehefa mianatra anazy amin'ny voalohany a dia tsy kely be ohatra zao fa mbola le ampisehona amin'ny hazo le izy dia ngeza be le lavaka. De miakely miakely izy rehefa miditra manomboka ao amin'izay. Sarotsarotra tsy maintsy manao an'iny satria en classe de maternelle zay manao an'iny de misy heure lava be atokana ianarana an'iny de ny heure vitsivitsy sasany lalaovana. De ohatr'izay de lasa tonga ohatra zao. De misy karazany izy itony a fa ny anahy aloha tia nampiasainay zany a manomboka sixième. Fa tamin'ny mbola onzième dia ohatra zao ihany fa karazana raiky le izy reglety ny fiantsoanay anazy dia akisakisaka le reglety fa pôzipôzy le tablety sy mifanalavitra amin'izao ihany dia misy ihany ty karazana repère ty banky ty dia reto ihany koa mbola anisan'ny repère. Zany hoe ohatrany hoe chiffre zany ohatra zao hoe deuxième ligne de misy an'ity de troisième ligne banga de quatrième ligne ndray misy an'ity manao nombre pair zany le izy. Ankoatra izay ahitana chiffre afaka anaovana calcul amin'ny taranja matematika sy fizika ihany koa ny cubaritme amin'ny alphabet bray. Araka izany manamora ny fifandraisan'ireo olona manan'olana ara-pahitana eo amin'ny samy mpianatra sy eo amin'ny mpampianatra rehefa miakatra kilasy ambony ny fampiasan'ireo olona manana olana ara-pahitana ity alfabe braille ity. Ny tontolon'ny tany sy noentin'ireo mpanakanto naka aingam-panahy nanao fampirantiana androany teny amin'ny canto contemporary manana anjara toerana lehibe amin'ny fiainan'olombelona ny tanidra ny fanazavana ka ilaina ny fanomezana asina sy lanja izany. Ny alarana ifson. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fiainan'ny olombelona ny tany ka ny fampisehoana ny tany amin'ny endriny rehetra noho ny angan'ny aingam-panahin'ny mpanakanto sy ny jerevan'izy ireo ny hiainany tany amin'izao fotoana izao. Ahafahana mampisongadina izany no safidiana manokana ny aloha hevitra hoe sedra ny tany ka io no niasana namoahana vokatra asy hanirosoana tamin'ny fampiratiana. Dia aloha hevitra izay ataontsika hoe problema amin'izao fotoana izao zany hoe olana amin'izao fotoana izao. Tsena hoe olana le izy a fa tokony kojakojaina ilay tany ka tokony kojakojaintsika izy izao fa tokony kojakojaina koa ho an'ireo ankizy izay andimy atsika amin'ny manaraka. Manana ny lanja ny tany ary manana ny tantarany ihany koa raha ny fanazavan'ireo mpanakanto. Ny amin'ny mpanoratra anahy izany dia tiako tenenina foana hoe manandanja ny tantarantsika. Dia ngambany ny tantarako aloha ny tokony hoe ameko lanjany voalohany fa indrindra koa manandanja ny tany diavintsika ahafahantsika manao jerytotika hoe iza avaiza ny tany itsahantsika inona ny lanjany. Rehefa omenao lanjany izy rehefa jerevanao hoe le tery ambokotsy le napiarahako voalohany iny a toerana tiako be ohatra dia iny tany lalovana iny mitondra lanjany eo amin'ny tantarantsika tsirairay avy ho antsika tsirairay avy koa zany entina miinvite antsika hoe no lanjany lalam-piainantsika satria misy zavatra mafy eo, misy zavatra mahafinaritra eo, misy. Misedra zavatra marobe sy any tany sy vokatry ny asa ataon'ny zanak'olombelona. Ireo sedra iainany tany ireo fa no nasehon'ny mpanakanto. Karazana sensibilisation ihany ohatra ny enteneko teo iny hoe mandeha ny taona dia miova foana ny zavatra hitantsika eny an-dalana eny. Ohatrany hoe raha taloha izao tsika mandeha eny an-dalana hoe feno alaalaala. Tu as fait tant que les ato ato izao tu as des main maintenant peut avoir tu as fait tu as des tant main ape sisanita de zavatra izay hoe karazana sensibilisation nous l'avait ram tout iphone izao ato tsika izao de iova tanteraka on va dire ici
tontisson efa zavatra hafa taolo izao ny hitantsika eny an-dalana fa tsy le zavatra fahitantsika sy le hoe niainantsika. Tranga mampalahelo ilay lehilahy iray. Efa tsy misy aina intsony ho tazan'ny mponina tao amin'ny fokontany faly arivo kommune ampitatafika ny marena teo raha ny tomban'ireo manam-pahefana teny antoerana voahitsaky ny fiara ary tsatoka antsy no nahafaty ity lehilahy tokony ho 30 taona ity. Ialana antsiny amin'izay mety totohina amin'ny sary. Androany tokony tamin'ny 5 ora maraina, vatana mangatsika na lehilahy iray mihoka amin'ny tany no tazan'ny mponina teny amin'ny fokontany faly arivo kommune ampitatafika. Tonga avy hatrany teny an-toerana ireo tompona andraikitra nanao ny fizahana. Rehefa nijerena ny razana dia avy hatrany moa dia ny antsony manam-pahefana ny antsony zandarma mpiandraikitra teny an-toerana ny chef de poste faly arivo dia avy eo izy naka ny tompona andraikitra ny CSPDNQ afaka hikitika ny razana satria tsisy nananjo amin'izay mihitsy moa izay tonga teny. De ireo nanao ny fisavana sy nahitana an'ireo ratra maromaro izay atao hoe misy goka ny tenda potika mihitsy ny taolandoha iny ao aoriana fa tsy miala le hoditra fa malemilemy be fotsiny izany moa de misy lamosiny keo ohatra ny voahosy tamin'ny pneu raha ny fijery an'ilay satria koka tanteraka. De tsy nisy afa-tsy lakile koa moa teny ambozonan'le zalahy io manodididiny eo amin'ny 30 taona eo angambany izy io a tsiponina ty ampitatafika izy aloha satria niezaka mihitsy zay nampijery alohany nanaromana anazy lamba de niezaka ny zahay tompony araiky tatetia toerana ny hoe mba aloha mba ho hitan'ny olona sendra misy mahafantatra de natonga tany amin'ny CSPD ankeo ary ny razana noho ny avy eo de mbola sokafana ihany fa tena tsisy nafantatra. De nandray andraikitra avy hatrany moa ny kommune ampitatafika sy ny tompony andraikitra amin'ny CSPD ary ny gendarme nandefa anazy tany morga any amin'ny asera. Voahitsaka na nitsahana tamina fiara ny ampifamonoana tamin'ny zava-maranitra no nitarika ity fahafatesana ity raha ny tombana vonjomaika hatrany. Misokatra amin'izao ny fanadihadiana ahitana ny zavanisy sy ny tomponantoka tamin'nyity raharaha ity. Eo ampanaovana ny fanadihadiana tanteraka moa ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao fa raha ny fahafantarana anazy aloha mety tamin'ny alina no nanaovana ny famonoana ary raha fijery anazy a dia ohatrany efa maty tany lavidavitra tany na kaikikaiky tany a vo nentina teo amin'ny toerana io satria mbô tokony nahitana ratra na raha paritaka teo amin'ilay toerana raha ohatra ka teo amin'ilay toerana raha nahitana ny pozin'ny razana ny izahay a dia tokony tsy teo izany mihitsy no faty olona io. Tamin'ny heritaona nisy olona mato azy a vokatry ny fisotroana be loatra teo amin'ny toerana atao hoe Ambodavenina dia tamin'ny taona lasa iny tamin'ny taona 23 a de zay zao no faty hita tety aminay raha hoe fatin'olona tety amin'ny toerana na fa te teo amin'ilay toerana teo Ambodavelona eo Ampotaka moa filazan'ny olona anazy a teo fa olona nentiny tao anatin'ny fisotroana no matin'ny antsika na mety natory teo amin'ilay toerana de teo no maty izy. Naterina teny amin'ny tranompatin'ny CHUVR ny razana taorian'ny fizahana nataon'ireo tompona andraikitra. Fa mahakasika izay trakam-piarahamonina izay hiatrany dia olona iray andeha hivarotra kisoa any Alakamisy Avaratra faritra Amoromanina no maty notifirin'ny zandary. Efa noraisin'ny andraikitra mikasika io miaramila io ary mitohy ihany koa ny fanadihadiana amin'izao fotoana. Vay vahoaka zany dia tena samy magnaiky an'ity ho atao moramora satria mampalahelo mihitsy n'izao zavatra izao. Tsy tanaintsony namony aina avy hatrany ity lehilahy 20 taona no tofirin'ilay zandary iray raha iny nandeha maraina hivarotra kisoa tao Ambalavao centre. Olona avy amin'ny fokontany voipiraisana kommune Alakamisy Ambohijato ity namony aina ity. Io manana ny maty izao dia tsy hitanay izay atao. Misy efa agnaiko tsy agnaiky an'io. Ahoana malahelo agnaiky raha lasaka olona tady ny fahamarinana nefa dia atao lasibatra tondra ny armée iny ireo zalahy zandary mora dia lasavana lasibatra fosiny ety an-dalana ety le zary. Tena manao zavatra sy rariny tsy marina mihitsy ny ataondro zalahy. Ka ahoana no atao ohatra an'io tsy aferina amin'ny lalàna. Dina io moa aferina amin'ny lalàna tokony alainy zany le karatra. Alainy le ina moa karatra ty dia ny taratasy dia aferina amin'ny commune. Fa tsy misy zany fa tonga dia avy hatrany dia atao lasibatra ety an-dalana ety. Ny andro na efatra maraina efa mazava ny andro. Efa mazava ny andro fa tsy raha ho aligny aleha vo aligny de ho andro mandeha aligny sagnatria de ho mpangalatra.
Sandar principal la or clase un tifta iu, iza efa neasa tau fenaratu, ca na azu afectation disciplinar, ran vavawazu atan, ți neasa izi tam nuftona iu, sa ingina nau tenu sintunda pase atan, efa nresna nfe petarieta uine o nivuni sandar, ar mtui nifana de adin. Efa misian rektan resina, de misian hu mara jazana, e misian hu nrektan resinai, asa numa urmbele buzania, efa misini carazana fantfusana ny maty ny fampiresahana tamin'ny vahoaka rehetrarehetra tao sy iray mandrehny teo ny atrika teo a ny olom-bofidy a ny tompomanjo a ny ray aman-dreny toteny a efa ndraika naheno an'izay fampiresahana zay avokoa dia ny olombelona moa lololanitra mandeha tany dia tsy maintsy misy any solafaka nefa moa tsy afaka ny jery fotsiny zahay a amin'ny maha gendarmerie satria ny gendarmerie zany dia natao ampiatra lalàna de tsy mety raha ohatra ka ianao mpampiatra lalàna indray a no anao zavatra tsy mendrika ohatra n'izany de misy ny fepetra noraisina mahakasika an'izay araka ny teneniko teo fa tonga eto avy ny tompona andraikitra rehetrarehetra mahakasika ny ankety ary efa manomboka izy amin'izao fotoana izao a de ho hitantsika eo ny toy raha ny loharanombavao azo efa manana ny toetra mampiavaka azy izy amin'ny namany rehetra ary isany nampitaraina olona maromaro ny vokatry ny fanadiadiana no hafahana manamarina izany raha ny fanazavana ary tsy maintsy isy ny sazy mikasika ity tranga famonoana olona ity amin'ny maresaka avy any ivelany dia natokana ho andro fisaoanam-pirenena any Iran androany araka ny didim-pitondrana nivoaka taoriana ilay fanapohana omalina andritry ny lanonana fahatsiarovana nafatesan'ny jeneraly Soleimana Mahery fo Iranianina tafakatra 820 amin'izao fotoana ireo namony ainy ary 100 ireo mbola manaraka fitsaboana Israely sy ny Amerikanina treto no voatonona honana hoe tsy fanafiana ity nanao fanambarana miezinezina androany ny filoha iranianina izay nilaza fa tsy anaiky mora ity tranga ity anefa ny nataonareo ianareo hoy ny fanambarany dia inany koa tompoko lasi tompoko vavy mamatrana ny fampalambavao tamin'ity alina ity isaorana feno ianao naizanaiza nisy anao nanaraka ny fampalambavao atra amin'ny farany mametraka ny oana mametraka ny mandra-piona ho amin'ny ranompitsy dia samy mitombo amin'ny fahasoavana Plus, vivez le meilleur des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivava. 5G Battlema, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.